Najib Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Big Cristal, penina tena azo antoka. Lolotranao ny fampalalam-baovao. Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax. Manolotranao ny vaovao. Miapotika ny firenena tafahitsika anaty fahatrana tanteraka ny vahoaka malagasy saingy mbola vitsy ireo tonga saina ka hijery sy hiady ho an'ny ampitso manomboka miatra amin'ny sambatanonona ilay hianotazaina tao anaty fanomezana sy tolotolotra madinika tsy mahavita taona tsy afa-po tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka feno alatra izay notanterahana ho mahaliny ankamaroany ireo kandida solombavam-bahoaka isan'izany ny kandida tsy miankina iray sy ireo prailista aminy tetsy amin'ny poropontany faefatra tsy anakatra amin'ny farany izay endrika fangalaram-bato izay izy ireo ka metraka fitoriana eny anivon'ny CNI sy ny HCR ny fanambarana namafisan'ny kandida ho solombavam-bahoaka tao ambady finandrahana Christine Razanamasoa nandritra ny valandresaka izay nataony tamin'ny mpanao gazety androany fa fenosoka sy alabato ary fampiororona ny fifidianana no tanterahina ho maliny miantso ny olom-pirenena hiandry ampitoniana ny vokatra ofisialy ity farany na eo aza izany rehetra izany ity kandida ity izay mitarika vonjomaika ao an-toerana ora roa isan'andro farafahabetsany ny fandehanany rano pompy avy amin'ny jiramany amin'ny commune ambavahady tokana fokotany Anjanadraobony efa antaona no nijaly rano ireo mponina Initosy sy ny manodidina saingy mitombo ny fahavoazana ho an'ireo fokotany vitsivitsy ny sitraka izany teo aloha any ivelany nidina an-dalambe avokoa ny ankamaroany ireo pharmacien ao lafrantsa androany naneo ny tsy fahafaliany manoloana ny tsy fampiny ny fanafody vatsina sy amidy-intsony manodidina ny iray isan'andro ny toeram-pivarotam-panafody ny katona tany antoerana ny tandasy ka tsy azo leferina intsony ireo mpisehatra Antony Hetsika ny antsipirindreo avy hatrany ary falatrany tafahoana aminao indray ato anatin'ny fampalalam-baovao ny tenako tomboko lasy tomboko vavy aterina ny ara-pombam-pirarin-tsoa ary ampananjana no anasananao anjony fampalalam-baovao hanomboantsika ny fotoana ary miapotika ny firenena tafahitsoka anaty fahantrana tanteraka ny vahoaka malagasy saingy mbola vitsy ireo tonga saina ka hijery sy hiady ho an'ny ampitso manomboka miatra amin'ny sabatan'olona ilay notazaina tao anaty fanomezana sy tolotolotra madinika tsy mahavita taona matoan-datsoratra Gaëtan Andriatsilavo. Vita ny fifidianana, vita saingy tao anaty alabato, lonilony, korontana, tsy fahatomombanana, tsy fanaran-dalàna isan-karazany. Vita tao anaty ayasy sy tebiteby, ary indrindra tsy vitovinkerina na herijika teo amin'ny samy kandida. Samy miandry ny vokatra vonjomaika isika izao, indrindra ny vokatra ofisialy, avoaky ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana, ka hamantarana amin'ny fomba ofisialy izay andrafitra ny any amin'ny antenimieram-pirenena. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe tena hitondra ny amin'ny fivoaran'ny firenena ve ny sary mety iseho eny amin'ny antenimieram-pirenena vokatra ireo tsy fahatomombanana sy tsy fanaran-dalàna maro be ireo. Ny zavatra hita amin'izao fotoana dia miapotika ny firenena, latsaka ankaterena lalina ny vahoaka malagasy, manjaka ny tsy fandriam-pahalemana, ny kolikoly, ny herin'ny vola, ny fanararaotam-pahefana sy ny sisa. Fotoana tokony hijoroan'ny vahoaka malagasy ifoazana amin'ny torimaso ka hitsinjovana ny hoavy iny fotoana ho maliny saingy ireny ny arana hita ireny ny zavanisy saika ho manerana ny nosy. Ny tsikaritra tao anatin'izany dia olom-pirenena mbola matory jambena ny tambitamby sy ny tolotolotra tsy mahavita taona. Nanomboka tany amin'ny fampelezan-kevitra no nahitana io tolotolotra io ary dia revi tanteraka tamin'izany ny ankamaroan'ny malagasy izay sady efa noararaotana tamin'ny fahantrany. Ho aizy ity firenentsika ity, raha izany no mitohy, ny androany vita ihany, azo ireo fanomezana isan-karazany, saingy anao ahoana ny taranaka any aoriana, anao ahoana ny hoavin'ny zaza malagasy, raha ny politika sy ny fomba fitondrana ny rafim-pampianarana amin'izao fotoana no jerena. Ho aiza ny tanora malagasy izay revi tanteraka ao anatina filokana sy fidorohana noho ny tsy fisian'ny asa. Tsy resana intsony ireo karazana rendrarendra tsy mitondra vokatsoa, irosony izy ireo amin'ny mahatanora azy.
mino ve isika fa raha ny fomba fiasan'ny mpitondratr' izay amosy amelona indray ny masom-panahny isam-batan'olona satria raha nitady izay dia alentika tanteraka anaty fahantrana sy fahabadona ny vahoaka malagasy badoina tanteraka ary lalaovina ao anaty politika amin'izay fotoana azy ny sehatra ka tsy misy mananjo aneo hevitra intsony tsy misy mananjo hitondra fiovana sy hevi-baovao anavotana ny vahoaka malagasy intsony efa niainana teto amintsika izany rehetra izany izay niteny sy naneo hevitra tamin'izany ka nilaza ny tsy nety nataony mpitondra rahonana sy samborona avokoa any ka vitavita ho azy ny tsy fanaran-dalàna miriaria sy manohy izay fanaony ireo tsy maty manota raha ny sary miainga taorian'ny fifidiananao omaly iny anefa nojerena dia ny omaly tsy miova ary vao maika aza hiaratsy kokoa raha ny zava-misy nojerena fa tsy afa-po tamin'ny fifidianana solombavambahoaka feno alatra izay nitanteranao maliny ankamaroany ireo kandida solombavambahoaka izan'izany ny kandida tsy miankina iray sy ny prailisitra aminy tetsy amin'ny boriboritany faefatra tsy anakatra amin'ny farany izay endrika fangalaram-bato izay izy ireo ka ametraka fitoriana eny anivon'ny CNI sy ny HCC raha ny fanambarana Atisaritaka ny visina kara-panondro sy kara-pifidianana sandoka ny visina olona mampiahiaty eny anivon'ireo birao-pifidianana ny fanomboana ny fifidianana kanefa mbola tsy tonga ny lisitry mpifidy ny fatapahan-jiro nandritra ny fanitsambato indrindra fa ny fifidianana vola ny safidim-bahoaka tamin'ny beleta précoché tamina birao-pifidianana maro ireo no isan'ny endrika tsy fanaran-dalàna sy osoka tsikaritra nandritra ny fifidianana sombavim-bahoaka izay notanterahina omaliny manirana nosy tranga izay mampametraka ao any rehetra amin'ny fanekeny ny fifidianana iny antony ametrahany ny kandida tsy miankina iray fitoriana ny anivon'ny CNI sy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tantandalany Madagasikara aroko fantatsika fa fototra ifaharan'ny firenena demokratika ny mahafanjakana fanjakana ny fahefana mpanao lalàna ko apetraka ny fanontaniana hoe tena safidy vahoaka marina ve ireny sa nosandaina vola sy naodikodina na noterena tsy afa-po amin'ny fifidianana tandrametaka iny izahay tsy manaiky ny alatra fa hiady hatramin'ny farany noho zany rehetra zany dia ametraka fitoriana eny amin'ny CNI sy ny HCC izahay ary miantso azy ireo hampanajana mba handray andraikitra ny fanandrify ho fampiarana lalàna velona sy ny fanandrify amin'izany ankoatra ny kandida tsy miankina atao amin'ny boriboritany faefatra iny isan'ny hitsangana nohitra ny valim-pifidianana sy mitaky ny fanafoanany ny fifidianana solombavim-bahoaka nahitana tsy fanaran-dalàna sy osoka maro iny ihany koa ireo kandida misy 5 ao feno riva tsinanana manodidina izay ihany dia manamafy nisy ny krizy ara-politika eto amin'ny firenena ny antoko MFM na ny mpitolona ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara atao renireny avoaka-pifidianana tsy tomombana sy hananjaka ny osoka ireny tsy nahinan-kalesona tamin'ireo lesoka izay efa hita tamin'ny fifidianana filoham-pirenena natao amboletra farany teo ireo rafitra mpikarakara fifidianana manampitrotraka izany ihany koa ny fanaovan'ireo kandida ny Irmara fikafika maloto ahafahan'izy ireo mitazona ny maro anisa eny anivon'ny anteny miram-pirenena Christian Jimby Iteraka korontana sy savorivory eto amin'ny firenena ny voka-pifidianana izay avoaka ny CNI na ny voamiram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana taorian'ny fifidianana solombavim-bahoaka izay nahitana tsy fahatombanana sy nanjakany osoka sy alabato maliny hoy ny teo anivon'ny antoko MFM na ny mpitolona ho an'ny fampandrosoany ny Madagasikara tamin'ity androany ity tsy nahina ray lesona tamin'ireo lesoka izay efa hita tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay natao amboletra farany teo ny CNI ka antony mahatonga ny fiverimberenan'ny fikorotanana tahaka izao raha ny fanazavana efa niteny zay hoe anana olana isika amina fifidianana rehetra ho avy eo io izy io samy tsy misy manaikiresy amina fifidianana ary mbola vao tany amina bureau mpandatsaham-bato ara dia efa nisy ny olana vao maika moa zany ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny fifidianana dia mbola hiteraka olana io tsy maro toerana zany ny fanjakantsika raha amina fifidianana misy olana no ianteherana ka aminay aloha zany dia hoe tsy tokony ohatrin'io zany ny fomba natanterana ny fifidianana efa matety pitranga tao anatin'izay 10 taona izay ny fikonokononana fifidianana fenosoka sy alatra tahaka izao
Antony mifikira sy manao ireo izay paikady maloto hitazoman'ny fahefanana ampindramin'ny vahoaka azy ireo kandida mpanjakana ho iadrany ny fanazavana. Tsy fifidianana tamin'ity ihany misy zany fa tao anatin'ny 80 taona dia io ny zava-misy ary iny no mampiempotra antsika io satria ny fanjakana ny mpitondra fanjakana zay mahazo fanjakana dia manao zay fomba hipetrahany eo amin'ny toerana tsy manaiky ny alternance demokratika dia tsy te hanova ny rafitra misy tsy te hanova ny lalàna velona misy eto fa mbola fikiriny zay ka logika ny zava-misy hoe mbola tsy mandeha akory ny fifidianana dia efa hitantsika ny olana miseho eran'ny bolopokotany isa-tsokajiny ihany ary zay ve miteraka fampandrosona ho antsika fa maninona raha jerevan'izay tsy maintsy mifampiresaka sy mikondoa ireo hery-velona rehetra raha tiana ny hitadiavam-baolana miaraka manoloana izay fampandroana ny firenena izay iny fifidianana solombavam-bahoaka izay natao omaly iny izay tokony foana raha ireny fanodikodonana ny voka-pifidianana ireny. Tsy voaja ny izo ny mpiasa nandritry ny androm-pifidianana ho teo anivo ny fisemary na ny firaisamben'ny syndicat ny mpiasa malagasy révolutionnaire ireo mpiasa no tsy afaka naneo ny safidy omaly no nitsindry avy amin'ny mpampiasa fa ihany koa vokatry ny fahalemeny ny fanjakana malagasy. Olona saina andro tsy fiasana nefa andraisana karama ny androny omaly nanatanterahana ny fifidiana solombavam-bahoaka teto amin'ny tany ny repoblika ny Madagasikara. Tsy izay nefa no nitranga ho andreo mpiasa maro manerana ny nosy hoy ny firaisambe ny syndicat ny mpiasa malagasy révolutionnaire. Mbola nisy orinasa maro na mpiasany sasany moa nirava tamin'ny 2 sasany nirava tamin'ny 3 ny 7 ny volana May zany dia andro fifidianana izy io fifidianana solombavam-bahoaka zany hoe ny fanjakana no safidy manokana natao amin'ny andro fiasana le izy dia fanamoana arrêté zany ministériel hoe rehefa misy ny fifidiana ohatreny zany dia lasa andro sy fiasana le izy fa andraisaka rama gaga nefa ny fa mbola betsaka ireo orinasa ngezabe zay nampiasany mety hoe tsisy tahotra amin'ny fanjakana satria fanjakana namoakana io ary tsy firarahina an'ilay mpiasa zay tokony anefany zay adidiny zay zany no sokajiana zay satria fanjakana no namoakana arrêté io ny mpiasa ihany koa moa zany tsy avela aneo safidy andeha fidy zay dia aminay aloha zany fahitanay zany dia tsisy tahotra any fanjakana ntsony zany ireo orinasa zay nampiasany ary tsy firarahina tsotro zao an'ilay mpiasa zay tokony anatanteraka fifidianana tamin'ny androny 7 ny volana May. Tadio fa mpiasa malagasy dia miasa mihoatra ny adiny 7 isan'andro 70 ora isan-kerinandro zany hoe zany efa compensé ao zany raha ohatra ataontsika hoe tena nanana commande production tena maiky ny orinasa efa tokony tany zany dia efa compensé natao zany mba tsy hiasana amin'ny andro fifidianana satria mampalahelo raha tokony ifidy anao hevitra ny mpiasa malagasy dia tsy avelanao nefa efa misy didy mpanjakana mivoaka ohatreny zany dia mamenatra ihany izy enatra ho antsika zany raha ohatra ka hoe mamoaka arrêté ny fanjakana nefa tsisy miraharaha tsisy mampiatra. Taratry ny fahalemen'ny fanjakana tsy firarahin'ny ireo mpampiasa ny didy izay avoakan'ny mpitondra hoy ny fisemary ka tokony andrainy andraikitra manoloana izany izy ireo sy ny fahefam-panjakana. Raha ataontsika hoe miasa tapakandro range misy ange ny mpiasa anankiray petraka any Lasora any Vato no miasa eritsereto tsara raha ataontsika hoe mirava amin'ny telo izy dia afiry izy ny tonga any Lasora dia afiry izy mety hifidy mety horeraka izy zany hoe zany rehefa andro tsy fiasana ohatran'io zany dia tokony hoentitra zany fitondram-panjakana anara-maso ary anentana an'ireny orinasa reny tokony hoentitra zany ny fitondram-panjakana zany hoe zany herinandro meloa na tapabolana meloa tsy ahatongavany fifidianana zany dia efa tokony isy filazana matetitetika averimberina mba ho fantatry n'ilay tompony orinasa ary mba ho fanentanana n'ilay mpiasa ihany koa hoe andro tsy fiasana io zonao no mandeha mifidy amin'io ka tsy tokony isy orinasa raha ataontsika hoe orinasa tsy dia ilay mivahoaka dia tsy tokony hiasa zany hoe renyle pharmacie reny raha reny miasa rariny reny dispensaire reny raha reny miasa rariny reny fa raha orinasa ataontsika hoe mpamokatra afakaba ohatra mpanao lamba mpanao toka satria nisy an'izany raha reny tsy tokony sokatra reny satria na mivary toka raha nge efa fomba fanao araky ny lalàna dia tsy misy mivary toka tokony sokatra mandritra ny andro fifidianana nefa ny mpanamboatra toka
mpamokatra toka manery ny mpiasany amokatra zany hoe zany tokony isy zany ny suivi ataon'ny fanjakana ary tokony hoentitra zany ny fanjakana am'ireny zavatra iny satria tena nitaraina mpiasa hoe inona ny tokony ataonay satria zay mba te hifidy teanao hevitra fa tsy afa-manoatra satria tereny mpampiasa miasa very ny faefam-panjakana izay tokony ho arifanina eto amintsika hoy ny ofisier Marie ka tokony ho taitra ny mpitondra anao izay atafaverina izay faefam-panjakana izay. Makasika ny fifidianana izay trano dia chia distrika avy any amin'ny faritra no efa namoahany iseny vokatra vonjy-maika hatramin'ny hariva teo. Raha ny hita ireo eto Antananarivo sy ireo distrika manodidina no efa nanaovana izany. Manampy izany ihany koa ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Fitovinany, Otomatsiatra, Iorombe, Vatovavy na izany mbola latsaky ny 500 ny ireo PV no vita fanamarinana. Ireo distrika misy 5 eto Antananarivo renivohitra no efa nirosony ny hiaseny ny famoahana ny vokatra vonjy-maika ka ny kandida natolotry ny firaisan-kina no saika mitana ny laharana voaloha amin'ny ankapobeny. Efa misy vokatra ihany koa ankilany eny ao amin'ny distrika ny Andramasina, faritanina Antananarivo ka ny kandida ny Irimara no mitana ny laharana voalohany atreto. Efa natafakatra vokatra ihany koa ny tao amin'ny faritra Vakinankaratra, isan'izany ny tao Antsirabe voaloha sy faharoa, ny tao Mandoto ary ny tao Betavo. Efa mahatratra hatrany amin'ny 900 eo ny PV avy amin'ireo biro fahatatsahambato no efa voamarina nanaovana ny vokatra vonjy-maika ka ny kandida natolotry ny firaisan-kina no saika mitana ny laharana voalohany amin'ireo vokatra ireo. Efa natafakatra vokatra ihany koa ny tao amin'ny faritra Itasy izay mbola tamin'ny distrika miisa 2 isan'izany ny ao Miarinarivo sy ny ao Soavinandrina izay mbola latsaky ny 200 ny PV avy amin'ireo biro fahatatsahambato nanaovana ny fanamariana ka nanaovana ny vokatra vonjy-maika. Araka ny vokatra vonjy-maika navoaka ny teo anivony ny senina ny vomera maleo tena misana ny fividianana ny tao amin'ny faritra Amoron'Manihy mitana ny laharana voalohany amin'izany Razanmaso Kristina ao amin'ny distrika ny Ambatofinandrano. Efa natafakatra vokatra ihany koa ny tao amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, Fitovinany, Otomatsiatra, Iorombe, Vatovavy, Boeny, Diana, Sava, Menabe, Antsimo Andrefana, Anosy, Androy, Betsiboka, Sofia. Namafisiny kandida ho solombavam-bahoaka tao Ambatofinandrana Christine Razanamaso nandritry ny valandresaka izay nataony tamin'ny mpanao gazety androany fa fenosoka sy alabato ary fampiororona ny fividianana no tanterahana maliny. Miantso ny olom-pirenena iandry ampitoniana ny vokatra ofisialy ity farany na eo aza izany rehetra izany. Ity kandida ity izay mitarika vonjy-maika ao an-toetrana. Henri no mitatry ny antsipireny izay. Nateo aza ny dramatahora sy ny fanakatonana onjapeo ary ireo osoka maro samihafa indrindra ny fanerena ny mpiasam-panjakana sy ny vahoaka mba hampandaniny sy anohana ny kandida natolotry ny antoko-mpitondra tao Ambatofinandrana faritra Amoron'Manihy. Mitarika vonjy-maika amin'ny elanelam-bato ambony ny filohany antenimieram-pirenena teo aloha Razanamaso Kristina. Namafisiny fa maro ny endrika tsy fanarahan-dalàna sy ny faneriterena natao tany an-toerana izay mifanohitra tanteraka amin'ny mahatany demokratika any Madagasikara. Tiako anefa ny manamarika fa ny fifidianana izay natao omaly dia feno tsy fahamarinana ary indrindra teo amin'ny sehatra ny tsy fahafahan'ny mpifidy hifidy malalaka. Hanego ny safidiny. Singiako ato amin'izany ireto commune telo ireto dia ny any Midongy Andrefana, commune Mandrosinoro, commune Namborimpotsy ary ato Atsimo ihany dia ny commune ny Fenoarivo. Nanao tena feno antsizay fampiororona ny miaramila ny malefa mampiororo ny vahoaka andeha hifidy ary alohany hidirana ao am-pifidianana azy dia mbola misy ny fampelezan-kevitra hoe ity tsy maintsy mifidy an'ity laharana voalohany ity ianareo fa raha tsy zay raha ny azo anareo dia ihany koa ny endrika mbola manao propaganda satria na amin'iny andro fifidianana dia mbola mizara jiro isa-tokantrano. Manodidina ny biro-pifidianana 520 eo no andrasana ny vokatra amin'izao fotoana izao izay hanengan ny vahoaka mba ho tony sy hiaro ny safidiny hatrany. Namafisiny ireo vahoaka ao Ambatofinandrana fa hiaro sy hiady hatramin'ny farany ny mba hisiny mangarahara amin'ity voka-pifidianana solombavam-bahoaka ity.
izay no mikasika ny fifidianana efa saminy andray ny andraikitra sy manandrify azy ireo candidat sy ny mpiaradia aminy manoloana ireo fangalaram-bato sy tetika maro samihafa mpandresena ny antoko samihafa indrindra na miaraka amin'ny fitondrana izay nisy reny hitantsika teo reny fa metraka ny fitoriana avy hatrany ka dia ho hita ny toy ny raharaha itsara marina araka ny fahamarinana sy niaraka ny tokony izy tokoa ireo tompona andraikitra ho amin'izany fa anoizantsika ny fampalalambavao amin'ny ity alina ity dia miditra antsehatra amin'ny dingana famerenana ireo ragidro sy sokatra tratra tao Thaïlande ny CITES amin'ny ma espèce endémique ireo biby ireo mbola mitoy ny fanadiadiana mahakasika iny iny iray volana aty aoriana ary olona roa no voakasika mivantana no mbola karoina. Olona misy 70 no voakasika ilay fanondranana ny tsokosoko ireo ragidro, misy 70 sy sokatra misy 770 tratra tany Thaïlande ny voalohany volana May lasa teo. Ny 9 tratra niaraka tamin'ireo biby ka nahiditra ponja ao Thaïlande. Ny 10 natolotra teny amin'ny paky 67 hektara ka nahiditra ponja vonjimaika ary ny 2 ambiny mbola karoina hatramin'izao iray volana aty aoriana izao. Mbola mitoy ny fanazavana ny fanadiadiana mikasika iny tranga iny ary mitoy ihany koa ny dingana ahafahana mamerina ireo biby ireo eto amintsika. Ny zavatra tsara fantaratsika nisy ny fanaovana déclaration koa tany ny teny hoe aviany ireo biby ireo. Dia nefa zareo moa zany mangataka hoe atao test ADN. Dia nefa ny enquête natao tety amin'ny faritsy Ranona dia ny lehibe ny réseau teto mihitsy nanao aveu hoe teto ny voan'ireo biby ireo tany Amorombeno namoahana anazy dia tany Andavadoka no nanaovan'ny zareo large tany zany namoahana anazy. Dia zay ny mila jerena zany miditra anatin'izay étape zay zay moa tsy tety amin'ny faritsy Ranona reny ihany fa nenay ny enquête dia mifanimetanana satria mifandray ny douane any sy ny douane eto Madagasikara fa tsy miaraka koa ny ministère ny environnement zany mifanimetanana ahafahana mamerina an'ireo biby ireo. Marioko fotsiny satria rehefa espèce sauvage ny resahany, rehefa espèce sauvage surtout raha ohatra ka endémique l'espèce dia tsy maintsy amin'ny toerana misy ny endémicité ny metrahana an'ireo biby ireo. Izany hoe miditra antsehatra koa ankoatran'ny firenena izay voakasika an'izay hoe ny Thaïlande sy Madagasikara, miditra antsehatra koa ny entité hafa ohatran'ny hoe CITES sy ny ONUDC izay tokony hanamora ny famerenana an'ireo biby ireo teo Madagasikara. No tanterahana androany ny atrikasa ny tanana Europiasy eo anivon'ny seranam-piaramanidina Ivato iadina amin'ny kolikoly sy ny fanondranana ny tsokosoko ireo ari-pirenena indrindra ireo biby sy karazan-java-mananaina isan-karazany. Etsika izay tafiditra anatin'ilay tetikasa trafika izay vatsiany ny USAID na ny vahoaka Amerikanina vola. Ny firenena nasaina manokana mandritry ny ITM mandiany 10 sy ny IHM mandiany voalohany ho tanterahana ny 20 hatramin'ny 17 jona ho avy izao i Côte d'Ivoire. Io etsika ho tanterahana eny amin'ny CCI Vato izay natao ampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. No tanterahana androany teny Ivato ny fanaovan-tsony faharoa amin'ireo mpiara-miasa sy mpiara-miambonantoka amin'ny ITM mandiany 10 sy ny IHM mandiany voalohany izay ho tanterahana eny amin'ny CCI ny 20 hatramin'ny 17 ny volana Jona ho avy izao. Isan'ny firenena nasaina manokana amin'izany Côte d'Ivoire. Par rapport au salon, on a toute raha ilay salon no resahana dia ho hita ho avokoa ny sehatra ny toe-karena amin'ny firenenay, isy ireo mpandrarao tonga sy ireo mpisehatra amin'ny fizahantany. Aneho ny kolotsainy ihany koa i Côte d'Ivoire mandritra izany. Isy ihany koa ireo karazan-tsakafo izay fanakalozana amin'ireo mpanao asa tanana eto Madagasikara. Inoko fa maro ny zavatra ifambizarana miaraka ary vonina amin'izany izahay. Inoko ihany koa fa fotoana io ho an'ireo olona ao Afrika izay tsy mahafantatra ny ranomasimbe indiana indrindra i Madagasikara ny hijery ny akanton'ity Madagasikara ity. Puisse découvrir, je peux le confirmer, ce beau pays qu'est Madagascar. Tsy aivina hatrany ho fanatsarana ny sehatry ny fizahantany, ahafana misintona mpizahatany maro ihany koa nametrahana ny etsika ITM izay iroso amin'ny andiany 10 sy ny IHM andiany voalohany. Omena sehatra bebe kokoa amin'izany ireo mpanao asa tanana. Ho hatsaraina ny fahazona akora fototra, ho amafisina ny fampiofanana, anatsara ny kalitaon'ny vokatra ary ampinina mitady lalam-barotra izy ireo. Inona ny fiakaran'ny tan'ireo ankisy ampitaona miasa amin'ny sehampiariana lavanilina any amin'ireo faritra mpamokatra. Anton'izany ny fahasairanana iainan'ireo ray aman-dreny indrindra taorian'ny valinaretina COVID-19 sy ny fampitehan'ity sehatra ity.
tsy voara-maso ary mety isy fiatraikany amin'ny fahasalaman'ny zaza ny miasa any amin'ireo toerana famokarana lavanila ireo raha ny anisongadina nandritra ny atrikasa ny arahany OIT sy ny ministerany asa sy ny fampananana asa fitiny koloina. Aina ivena indray ny fampiasana zaza tsy ampitoana amin'ny saim-pirenena lavanila eto Madagasikara. Anton'izany ny fahasahiranana iainan'ireo ray aman-dreny taorian'ny vampitoanan'ny Covid-19 eto Madagasikara. Manampitrotraka izany ihany koa ny fahasimban'ny saim-pirenena lavanila izay manome vahana izay amin'ny fampiasana zaza tsy ampitoana izay. Dranka izay miteraka olana amin'ny fahasalaman'ny ankizy raha ny fanazavana. Nisy étude sahala amin'izao koa nataon'ny OIT taloha tany amin'ny projet Savabe zay dia miteny mihitsy eo anatin'ny étude hoe fa any amin'ny 5% 5-10% le ankizy zay hoe tsy mianatra dia miasa avokoa amin'ny sehatra ny satria tsy misy atao izy any ambanivohitra raha tsy hoe mba manampy an'ilay olona miasa na hoe miasa izy mba ahafahany miprépare ny fidirany amin'ny sekoly rentrée manaraka zay zany fisian'ilay izy ihany raha manampy izy amin'ny fikarakarana tanimboly miaraka amin'ny ray aman-dreny fampianarana azy ny asa zany miasa voly satria tsy maintsy izy ihany no lasa namany ray aman-dreny amin'ny famboliana ny io lavany io zay zany le manahirana antsika hijery hoe ahoana le situation maro ve le miasa na tsy maro raha ohatra ka tsy lavidavitra ny mason'ny fanjakana ka dia manararaotra n'le ankizy mampiasa anazy dia sarotin'ny fanjakana dia izay koa mahatonga ty tetika asa ty tonga misy ihany le fampiasana ankizy aty amin'ny ville fa tsy izy manao an'izay dolo fa any ambanimbany ravikazo any indraindray tsy hitan'ny fanjakana any indraindray manao raraotra zany zareo amin'le ankizy tsy misy. Maro ireo lalàna izay miady amin'ny fampiasana zaza tsy ampitoana eto Madagasikara. Saingy mifandraika amin'ny zava-misy ara-tsosialy sy ara-toe-karena ny fiakaran'ny tany ireo ankizy tsy ampitoana miasa ireo. Efa foana tanteraka io fampiasana ankizy any amin'ny saim-pirenena lavanila io mialohan'ny taona 2020. Aina hiakatra ny tany ankehitriny antonona nantanterana ny atrikasany arahana tamin'ny OIT ijerena ny paikady hiadiana amin'izany androany. Inany koa ny atsika misy antivetivety ao anaty dokam-barotra fohy aorian'izay ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao. Avec maintenant plus de data, profite de nettement 25 000 et c'est 4,5 gigaoctets d'internet. Et c'est toujours à 25 000 arrière. Tape vite le dièse 322 étoile 8 dièse. Répète en mon cœur. Debout, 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 debout. Ça suffit. Laisse-les, c'est pas grave. Arrête, c'est pas grave. C'est pas grave. Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax, la qualité au meilleur prix. Fuiza kwa minea acharova kuwakai tiki tiki vo mandenga masuanu. Pour la prochaine fois, Big Crystal, le stylo toujours fiable.
taverna somatsara eto amin'ny tapany faharoa ny fampalalambavao mamerina ny araby ary manasana ohatra ny anaraka sosialy avy hatrany dia ora roa isan'andro farafahabetsany ny fandehanany ranony pompy avy amin'ny jirama any amin'ny kaomina mavahaditokana fokotany anjanatra ombony efa amantaonany no nijaly rano ireo mponina eny Itosy sy ny manodidina saingy mitombo ny fahavoazana ho an'ireo fokotany vitsivitsy nisitraka izany teo aloha teny atoetra ny fitianokoloina. Efa ho telo volana izao no niaina fahatapahany rano Andramanalina ireo mponina etsy amin'ny fokotany anjanatra ombony kaomina ambavahaditokana adiny roa isan'andro farafahakely ny fisitrahana izany rano avy amin'ny jirama izany ho an'ireo pampin-drano iombonana na ho an'ireo pampy isan-tokantrano. Ny teto amin'ity fokotany ity efatra amin'ny alina ireo bidon-drano nilahatra raha ny fanazavana trano. Ety zao ny fatapahany rano somary misimisy indrindrindra roa andro teo zay nisy kely dia tsy hita moa fa dia indraindray mandeha izy dia indraindray izy tsy mandeha dia arakarak'izay nanaovana nomezana le rano amin'ny vahoaka. Misy zao reo maly satria maly zao tena fatapahany mihitsy nanerana kely tety dia ity ara mba mandeha ety amin'ny faritra ety midona ery Bomarina ery fa party atao mba varabaratra ato tsisy mandeha mihitsy tsisy rano zany indrindra ny olona misy mitarena atao ambadika ato hoe amin'ny folo vao mandeha ny hariva ny alina zany dia amin'ny 3 maraina na amin'ny 4 andro dia efa tsisy mandeha tsony. Juste hoe ny manodidididiny ity fotsiny no maka an'io ka manodidididiny ity fotsiny satria ary zao fa misy atsy ambany etsy dia tsy koa rehefa tena mandeha ny rano dia mandeha be fa rehefa tsy mandeha dia ohatrohatry miara-tapaka moa zany. Nanjary miroso amin'ny fampiasana ny rano eny Andohasay ireo mponina manoloana ny fahasahiranana amin'ny fisitrahana rano avy amin'ny jirama tsy afa-manoatra ankilany ny fisitrahana rano hojifaina any an-tokantrano tsy maintsy miandry ny sitrapony tompony andraikitra ny jirama amin'ny fisitrahana izany. Efa eo amin'ny 3 volana eo zay nijary rano tsisy rano mihitsy dia ndrano anasana lamba zao tsy maintsy ranom-patsakana satria izay lasa mijary rano be mihitsy tapaka foana amin'ny paopy parivony andro maraina parivony andro indraindray ary zay amin'ny alabe amin'ny 7 alina vao mahazo rano. La ampiasaina ao an-trano zao tsisy dia lasa makany amin'ny loha rano ny sotroina fa le rano tsisy na hidiovana ary dia tsy maintsy makany amin'ny loha rano dia ny anasana lamba ao patsakana moa raha mandeha ny paopy dia maka amin'ny paopy. Lasa sahirana be zay amin'le resaka rano zany na fivelomanay ary lasa sahirana be zay. Ny jiro ny rano aty aminay tapaka foana zany isan'andro mihitsy mandeha izao tamin'ny maraina dia izao atoandro zao tapaka dia rano fanasana lamba rano andavatrano lahatra be foana isan'andro dia vidin'ny rano ary 100 ihany fa tsy niakatra. Na zao ny bidoako maly hariva na lahatro teny dia tamin'ny maraina vao fe misy fetraika mihitsy rehefa vao tapaka ny rano dia na ny rano sotroina sy ampiasaina ary tsisy fa zao zay tsy mahavita tsony azon'le izy tapaka lava io dia tsy mahavita tsony. Mihamafetrany ny fisitrahana rano fisotro madio eto Antananarivo sy ny manodidina tao anatin'ny taona maro izay. Maro amin'ireo fokotany eto an-drenivohitra no tsy maintsy miandro amin'ny alina vao afaka maka rano eny amin'ny paompy iombonana. Ity olana amin'ny fisitrahana rano ity izay niteraka fitokonana sy grevy fanairana avy amin'ireo fokotany sasany. 10 ariary ny vidin'ny iray bidon amin'ny rano, saingy tafiakatra hatrany amin'ny 10 ariary izany ho an'ireo fokotany tsy misitraka rano ireo. Izany hoe mandany 10 ariary vao misitraka rano 10 bidon isan'andro. Fomba ofisialy androany nitetika zavaho miisa 2 rano maharitra sy diosera izay toana ny gouvernement américaine amin'ny alalan'ny famatsimbolan'ny USAID na ny sapandrara amerikanina misahana ny fampandrosoana iraisam-pirenena mitetina 570 tapitrisa dolatra. Tanjona amin'izany ny anovany rafitry ny rano fidiovana sy fahadiovana eto Madagasikara. Tsy aro rasoary velo. Araka ny antonta ny safarany 500 ny mponina eto Madagasikara no tsy misitraka rano fisotro madio ary mihoatra ny 100 no tsy misitraka tolotra mikasika ny fanadiovana. Izany hoe ny 370 ny mponina ihany no mahazo loharanon-drano no hatsaraina ary ny 70 no mampiasa fitaovana fanadiovana fototra. Manoloana izany mitondra ny anjara-birikiny ny sapandrara amerikanina misahana ny fampandrosoana iraisam-pirenena na ny USAID amin'ny alalan'ny famatsimbola amina tetika saroa
io rano maharitra sy diozera mitetina 5 sy 10 tapitrisa dolara avy raha ny fanazavana faritra 7 no isitraka nitetika sa rano maharitra tanjona anatsara ny fampiasana ny rano fisotro madio ny fanadiovana ary ny fahadiovana ho an'ny tokantrano ambanivohitra mikendry ny ampitombo ny fisitrahany tokantrano tolotra mora sy manaram-penitra amin'ny lafiny fanadiovana eny an-tanàn-dehibe ny tetika sa diozera isitraka izany i Mahajanga Toamasina ary Fianarantsoa. A healthy population. Le gouvernement américain dia anohana niezaka ataon'ny Madagasikara amin'ny fanatsarana ny fahasalamana ny USAID dia anokana vola mitetina 570 tapitrisa dolary eto Madagasikara ny alala rotetikasana anankiroa. Ireo tetikasan'ny USAID ireo dia mampiseho ny fiantraikany fomba fiarahamiasa misokatra eo amin'ny fiarahamonina ny fampiasana ny loharanokarenana ny ressources avy amin'ny sehatra sy miankina dia miantoka ny fanomezana tombontsoa manova fiainana ho an'ny fiarahamonina tena mila rano sy tolotra mikasika ny fanadiovana. Misy fiantraikany eo amin'ny fahasalamana ny tsy fitandrona ny fahadiovana sy ny fahalotonin-drano. Zava-dehibe ny fisiany tetika sa toy izao ka ilaina ny fitantanana mangarahara ireo vola novatsiana azona vokatra maharitra sy aingana hoy ny ben'ny tanàna ny renivohitra i Toamasina. Tsy ny commune urbaine ny Toamasina rery aloha ny sitraka an'io fa miara-miasa amin'ny ministera mazava ho azy zay mahatonga ny directeur eto akaiky eto miara-miasa ihany koa mpamatsy vola mazava ho azy zany fa tsy maintsy angarahara ny fitantanana zany ary amin'ny ankapobeny za manokana mahaben'ny tanàna tsy dia tena mangataka hoe ity le vola fa ninazy ny zavatra tanjoko dia hoe misy famatsim-bola tsy maninona ary tsy maintsy hiara-iasa amin'ny privé tsika tsy maintsy misy 3P satria amprisina ihany koa zany ireo mpampiasa vola ataontsika hoe ireo olon-tsotra entrepreneur mba afaka mampiasa vola ao anatiny zany resaka nyresantsika zany dia amiko zany tsy maintsy mangarahara ho azy io satria miara-miasa tanteraka mpamatsy volontsika miara-miasa ministera ny commune mazava ho azy sehatra maro zany ny ao anatiny io dia mazava ho azy mangarahara. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ireo tetikasa vaovao misy roa ireo izay tohana ny gouvernement amerikanina ary aharitra 5 taona. Tandreto amin'ny kilasy eto mikoavana masakazona tolotra tamin'ity alina ity sorana feno ianao nanjo izany hatramin'ny farany mbola mamay fotoananao eto amin'ny ora mahazatra ny tenako sy ny ekipa ny famparalam-baovao mametraka ny mandra-piona ho amin'ny ragnompitso indray dia samy mitombo fahasoavana. Bic Cristal, penina tena azo antoka. Vous a présenté Ny Vaovao. Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax vous a présenté Ny Vaovao. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.